ho ampitombona amintsika indray a ny fahasoavana sy ny fiadanana fa amin'andriamanitra ray a sy jesosy a jesosy kristy tompontsika. Androantsika de iresaka manokana ny mombany hoe ireo lalàna fototra ngezabe a, ireo lalàna fototra telo ngezabe anakitelo a ao anaty baiboly, lalàna fototra ngezabe anakitelo ao anaty baiboly. Ino ndreo lalàna fototra ngezabe anakitelo ao anaty baiboly ireo? Mila azontsika satria matetika ny tsy fahazontsika an'ireo a de manjary miteraka olana zany a. De ity zavatra ity tena synthèse ny baiboly sy ny asam-pamonjeny Jesosy Kristy, ny asam-pamonjeny Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy a, ray manontolo mihitsy zany no resantsika eny ary resakantsika mahatonga debabe izy ity ny resaka hoe inona ny lalàna de inona ny fahasoavana. De izay indrindra no antony hitondrana an'ity fampiorenam-pinoana ity zany. Ao anaty baiboly aloha de misy lalàna fototra anakitelo zany araka nyresantsika teo. Inona avy ireo lalàna ireo? Rehefa mamaky tenin'Andriamanitra tsika de misy lalàna anakitelo nomen'Andriamanitra. De ny voalohany indrindra ny lalàna ny ota sy ny fahafatesana. Lalàna ny ota sy ny fahafatesana zany hoe fahalalàna ny tsara sy ny ratsy, io lay nomen'Andriamanitra atao hoe Edena. De ny lalàna ny fisoronana, lalàna ny fisoronana ny faharoa zany hoe ny lalàna ny Mosesy zany a zay nomen'Andriamanitra zany teo tendrombohitra Sinay a. Ary ny farany de ny lalàna ny fanahinaina zay nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fijaliana sy ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty ary ny filatsahan'ny fanahymasina. Ireo lalàna anakitelo ireo zany a no lalàna lehibe zay nomen'Andriamanitra tao anatin'ny baiboly, ireo lalàna anakitelo ireo. Ety ampiandohana aloha de tiana zavakely hoe inona mahasamihafa ny ditsy ny lalàna, satria indraindray koa ny ditsy ny lalàna betsaka ny tsy azontsika akory le izy hoe inona ny tena mahasamihafa ny ditsy ny lalàna. Ny atao hoe lalàna dia misy zavatra atao a de misy vokatra. Zay zany ny atao hoe lalàna zay, misy zavatra atao anankiray a de misy vokatra. Zay ny lalàna zay, cause a, misy cause a de misy effet. Zay ny atao hoe lalàna. Zay zany mila azo aloha zay, misy cause de misy effet. De inona kosa ny didy? Ny didy de tsotra, didy zay mampiatra n'iny lalàna iny, zay ny atao hoe didy. Zay ny atao hoe didy raisiko. Ohatra zao, ohatra hoe misy ny antsoina hoe loi de la pesanteur, lalàna ny vesatra. Inona ny lalàna ny vesatra? Atsipiko ty télécommande tia de rehefa atsipiko ty dina zavatra mitranga tsy maintsy miakatra tia dia milatsaka amin'ny tany ty, na tiako na tsy tiako tsy maintsy milatsaka amin'ny tany ty. Zay ny atao hoe lalàna. Miakatra zany ty de midina satria ny lalàna ny vesatra de tsy maintsy mianjera amin'ny tany ny zavatra anankiray. Zay ny atao hoe loi de la pesanteur. Fa ny didy kosa de izao, mba tsy ho potiky ty zavatra ity de miteny amin'ny zanako aho ohatra hoe aza tsipitsipy ty zavatra ity. Zay ny atao hoe didy. Mila azontsika zany ny diferansan'ny lalàna sy ny didy, mila azontsika ireo. Rehefa mazava amintsika zay de andeha hiditra amin'izay tsika iresaka momban'ny ireo lalàna fototra voasoratra ao anaty baiboly zany. Averiko kely le izy a, lalàna ny ota sy ny fahafatesana, io ny lalàna lehibe indrindra ao anaty baiboly zany ho an'ny olombelona. Lalàna ny ota sy ny fahafatesana na ny fahalalàna ny tsara sy ny ratsy a. De ao ambanin'io misy ny lalàna ny Mosesy, ny lalàna ny Mosesy a, ny lalàna ny fisoronana zay ao ambanin'io lalàna ny ota sy fahafatesana tao Edena io, misy ny lalàna ny Mosesy. Ny lalàna ny Mosesy a de ny lalàna anankiray ngeza indrindra kosa zay ao amin'ny Kristy, lalàna ara-panahy de le antsoina hoe lalàna ny fanahinaina. Ao amin'ny Romanina toko fahavalo i Paoly no miteny an'io hoe ao amin'ny Kristy Jesosy izy ny lalàna ny fanahinaina ny nafaka tamin'ny lalàna ny ota sy ny fahafatesana. Zay zany loha ny lalàna roa voalohany a, zany hoe ny lalàna ny ota sy ny fahafatesana tao Edena sy ny lalàna ny fisoronana.
de miorina ary miivo amintsika olombelona. Zay zany mila azo zay, miorina sy miivo amintsika olombelona. Zany eo anatin'ireo lalàna anakiroa reo a dia mijinja izay nafafiny ny olombelona. Ao anatin'io lalàna anakiroa, lalàna ny hita sy fahafatesana sy ny lalàna ny fisoroanana io. Fa ny lalàna fahatelo kosa dia miivo ny lalàna ny fananaina, de miivo amin'ny asa-pamonjena nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy, io lalàna ny fananaina io, loi de l'esprit de vie, zay izy amin'ny frantsay, lalàna ny fananaina zany. Rehefa mazava amintsika zay a de miresaka tsirairaintsika hoe inonareo, satria mifandray ireo zavatra anakitelo ireo, mifandray ao anatin'ny asa-pamonjena zay nataon'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny Jesosy Kristy, miainga vao edena le izy a, ary mifarana teo amin'ny asa-pamonjena Jesosy Kristy. Eo zany mampifandray an'le lalàna anakitelo. Lalàna ny tasan'ny fahafatesana aloha, io ny lalàna voalohany indrindra nomen'Andriamanitra tao edena. Zay zany mila azotsika, lalàna ny tasy fahafatesana aloha, lalàna voalohany nomen'Andriamanitra tao edena. Ino io lalàna ny tasy fahafatesana io? Lalàna ny tasy fahafatesana dia zay hitantsika ao amin'ny Genesis toko faharoa ny andininy fahaenina ambin'ny folo sy ny fahafito ambin'ny folo. Zao io lalàna io, ny azo rehetra ao amin'ny saha ozy izy Andriamanitra, de azonao hinanana ihany, fa ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy de azo hinanana, fa amin'ny andro zay hinananao izy izy de ho faty tokoa ianao. Zay zany le lalàna zay, zay le lalàna fototra nomen'Andriamanitra tao edena. Azy ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy dia raha vao mihinana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianao dia ho faty ianao. Lalàna zay, fahafatesana ny tambin'ny ota, zay ny lalàna voalohany indrindra nomen'Andriamanitra, ary efa tao edena io. Tsy tany amin'ny lalàna ny Mosesy mihitsy ny nanomezan'Andriamanitra an'io, fa tao edena io. De ny didy mifanaraka amin'izay de izao: azo hinanana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, fa ho faty ianao. Fa ny lalàna zany de hoe raha mihinana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianao dia maty ianao. Fahafatesana no tambin'ny ota, satria zay le ota fototra, fihinanana ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. De ny didy de zao, Andriamanitra namoaka didy voalohany indrindra tao edena hoe azo hinanana ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy a, fa raha mihinana an'io ianao de ho faty ianao. Ho faty ahoana moa? Satria zay mihitsy ny lomo mila azo hoe ho faty ahoana moa? Inona ny zavatra nitranga tao edena? Andriamanitra rehefa namorona Adama sy Eva dia nataony tahaka ny endriny. Ndao ntsika ozy izy amorona olombelona tahaka ny endrikitsika, de nony av eo izy a de naka vovotany izy a de nasiany fofinainy. De ny fandray tamin'Andriamanitra zay fanahy teny, satria ilay teny namorona tamin'ny alalan'ny teny namorona an'Andriamanitra azy. Andriamanitra araka ny teneniko foana dia fanahy teny fiainana. Ilay Andriamanitra mpamorona, ilay atsontsika hoe Jehova, satria tsy voatonona ny anarana izy io, iasy veasy tsy voatonona, io Andriamanitra io dia Andriamanitra fanahy teny fiainana. Zay zany mila azo zay, fanahy izy nataony mitovy endrika tamin'ny Adama sy Eva. Rehefa avy eo tamin'ny alalan'ny teny namorona ny tany, ary ny tany iny rehefa avy eo namorona ny volavolainy ho kor zany, tamin'ny alalan'le tany zay niforonony tamin'ny teny, ary ny farany indrindra de nasiany fofinainy. Zay no mahatonga hoe fanahy teny fiainana, nasiany fofinainy Adama sy Eva ary dia lasa olombelona, de ny fandray taminy. Fa inona ny zavatra nitranga? Nanazava tsara izy, nanome didy izy hoe aza makeo amin'ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy nareo, azo hinananareo, satria raha vao mihinana an'io nareo de ho fatinareo. Nakeo tokoa Adama sy Eva nihinana n'le azo fahalalana tsara sy ny ratsy izy, ary de rehefa nihinana n'le azo fahalalana tsara sy ny ratsy izy, tsisy fahafatesana ranofo teo, fa fisarahana tamin'Andriamanitra no nitranga teo. Zay zany le atao hoe fahafatesana, fahafatesana voalohany voalaza ny Baiboly. Zay ny fahafatesana voaloha, tafasaraka tamin'Andriamanitra Adama sy Eva, tafasaraka tamin'Andriamanitra izy. Rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra izy, inona ny zavatra nitranga? Nitranga teo amin'izay, nakeo amin'ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy izy, nanamely teny izy ary nanamary teny izy.
Horesantsika fa naninona moa Andriamanitra ny nandrara anazy hoe aza mankeo amin'ny azy fahalalana ny tsara sy ny ratsy, tsotra ny antony. Andriamanitra rehefa namorona premier jour a, namorona voalohany izy, dia niteny hoe hitany fa tsara zany, deuxième jour hitany fa tsara zany, troisième jour hitany fa tsara zany. Ary rehefa tany amin'ny sixième jour namorona ny Adama sy Eva izy, dia hoe ary hitany fa tsara indrindra zany ozy izy. Zany hoe Andriamanitra zany tsy namorona ny ratsy, tsy nataon'Andriamanitra halalany tsara sy ny ratsy i Adama sy Eva. Fa rehefa nankeo amin'ny azy fahalalany tsara sy ny ratsy izy, dia nitranga ny fahafatesana, fisarahana tamin'Andriamanitra, ary dia nanomboka teo izy nanamelitena. Nanamelitena izy satria nahoana? Lasa izy niafina ny tavan'Andriamanitra. Ary izay ny vokatry ny fahafatesana voalohany. Fisarahana amin'Andriamanitra dia lasa manamelitena, miafina an'Andriamanitra. Lasa izy niery. Fa saingy naniery ary izy, dia Andriamanitra kosa niteny hoe Adama ozy izy, aiza moa ianao? Zany hoe fa tandindona sahady ilay Andriamanitra mitady ny olombelona, ny olombelona manamelitena, vokatry mifakanesany teo amin'ny azy fahalalana ny tsara sy ny ratsy, fa Andriamanitra kosa nitady azy. Nitady azy ary nanontany hoe Adama, aiza moa ianao? Nanamelitena izy dia niafina. Fa noho ny avy eo izy nanamaritena. Nanamaritena izy satria nahoana? Rehefa tafasaraka tamin'Andriamanitra izy ka miboridana izy, dia lasa indray izy nanao akanjo ravina viavy. Akanjo ravina viavy zany tsy maharitra. Nanamaritena izy dia lasa izy nanao akanjo ravina viavy, ary dia neritreritra izy fa ny akanjo ravina viavy iny ny ahatonga anazy mba hitafy ka mba tsy ho takon-kenatra zany eo anatrehan'Andriamanitra, mba ho présentable eo anatrehan'Andriamanitra, mba ho takon-kenatra eo anatrehan'Andriamanitra, dia ny solohany akanjo ravina viavy ilay voninahitr'Andriamanitra ny tafiny. Raha isoratsainy zany, fanamarina teny zany hoe voninahitr'Andriamanitra ny tafinao, dia niala teny aminao ny voninahitr'Andriamanitra, dia ny solonao akanjo ravina viavy mba ahatonga anao ho présentable eo anatrehan'Andriamanitra. Voninahitr'Andriamanitra ny solona ravina viavy. Dia ohatran'izany ny ataontsika rehefa tafasaraka amin'Andriamanitra tsika, rehefa zay le fanamarina teny zay, dia lasitsika miezaka manatina an'Andriamanitra, dia lasitsika manao asa soa, lasitsika manao antra ge miasa an'Andriamanitra, lasitsika miezaka manao andri, lasa manao andri mba ho présentable eo anatrehan'Andriamanitra. Fanamarina teny. Ary ny fanamarina tena faharoa nataony dia izao, rehefa nanontanin'Andriamanitra izy hoe fangany hinananareo ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, dia ozy izy Adama hoe aha, za tsy nihinanao sisy, tsy za ozy izy no nihinana, tsy zany natonga an'izay fa ny vehivavy izay nomenao. Dia ozy izy indray Eva hoe fangany nanontany Andriamanitra tamin'ny Eva fangany hinananao, dia ozy izy efa aha, tsy za fa nomena rano. Zany hoe lasa nanameliteny izy tamin'ny voalohany, dia noho ny avy eo izy lasa nanamary tena indray. Zay le tsara sy ratsy. Nanamelitena, fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Manamaritena, zay le fahalalana ny tsara. Manamelitena, fahalalana ny ratsy. Zay zany ny vokatry ny nandehanany teo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Ary ny tena olana dia izao, le fanamelohana, le fanamarina tena ihany koa dia mitarika ao amin'ny fanamelohana ny hafa. Satria jereo fa Adama zao rehefa nanamaritena hoe aha, tsy zafa ny vehivavy, dia midika zany nanamaritena izy, fa saingy ihany koa nanameloka an'ilay vehivavy, an'le hoe any Eva zany. Zany hoe ny fanamarina tena mitarika mandeha mankany amin'ny fanamelohana ny hafa. Mila azontsika aloha izay zavatra izay hoe nanomboka teo zany, dia nisy io le antsoina hoe feon'ny fieritreretana, conscience. Lasa nisy vokatra tao amin'ny Adama sy Eva ilay fahalalana ny tsara sy ny ratsy, ary nanomboka teo nisy ny conscience. Consciance zay malala ny tsara, malala ny ratsy, dia zay daholo ny fond problème antsika olombelona rehetrarehetra. Ti tsara, ti ratsy, ti mety, ti tsy mety, mety amiko, dia mety amiko a dia tsy mety aminao, mety aminao dia tsy mety amiko, zao ny tiako dia zay tiako a dia tsy tianao, dia midika ny lasa manamelitena dia na manamaritena dia manameloka ny hafa. Lasa zay mety aminao, lasa anamarinanao tena ary anamelohanao ny hafa. Zay zany ny zavatra voalohany mila azontsika zay. Ary io fanamelohana io a, io ny tena fond problème, io vokatra ao amin'ny feon'ny fetretan'ny olombelona, io ny fond problème eo amin'ny fiarahamonina. Satria lasa mifampitsara, lasa samy manamaritena dia samy manameloka ny hafa eo anatin'ny fiarahamonina. Io daholo ny fond problème atsika rehetrarehetra. Dia io lalàna io zany a, io lalàna voalohany indrindra io, io lay antsoina hoe lalàna ny ota sy ny fahafatesana. Satria rehefa nankeo ny azo fahalalana tsara sy ny ratsy Adama sy Eva, dia nisy fanamelohana teo aminy, dia eo anatrehan'ny fanamelohana, na izy mahatsiaro manamelitena, na izy
manamary tena eo anatrehan'izay fanamelohan'izay. Zay ny zavatra voalohany mila azontsika aloha. Fa tao anatin'izay koa dia rehefa avy nanamely tena sy nanamary tena i Adama sy Eva dia nanao an'ilay akanjo ody biby, dia nisolon'Andriamanitra akanjo nanao akanjo ravina viavy zavady, dia nisolon'Andriamanitra akanjo ody biby ilay akanjo ravina viavy. Nisolon'Andriamanitra akanjo ody biby. Raha azontsika saina tsara zany hoe zany akanjo ody biby zany a maharitra zany, maharitra mandra-pafatsa, azo anaovany zany, matezy zany zany. Tandindona sahady satria alohan'ny anao akanjo ody biby Andriamanitra dia tsy maintsy namono biby zany izy, zany hoe nisy raha zany nalatsaka. Tandindona sahady an'ilay raha nalatsaka ho famelan-keloka. Tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka. Tandindona zay sahady. Ary ilay akanjo ody biby zay nitafiana dia tandindona sahady ilay teniny Paoly hoe mitafian' Jesosy Kristy ho izy, mitafian' Jesosy Kristy, zany hoe Jesosy Kristy no afaka mahatonga antsika indreo présentable eo anatrehan'Andriamanitra. Hiditra amin'izay ntsika eo amin'ny tapany fahatelo a, fa hotohizako aloha le izy. Voaka avao teny Adama sy Eva dia nanomboka teo izy lasa olona tafasaraka tamin'Andriamanitra, olona mpanamary tena, olona mpanamely tena, olona mpanameloka ny hafa. Niseho sady io teo amin'ny kany azy Abela, niseho teo amin'ny kany azy Abela. I Abela rehefa samy nanao fanatika i Kaina sy Abela, inona ny zavatra nitranga? I Abela nanatitra ny voalohany teraky ny ondriny, fa i Kaina kosa ny zavatra niterin'ny Kaina dia ny vokatry ny tany. Zao nefa ny problema, Andriamanitra efa nanozona nivoaka tao Edena i Adama sy Eva dia efa nisy ozina ny anga teo, ny ozina ny anga teo dia izao ozy izy Andriamanitra hoe voozina ny tany ozy izy noho ny nataonao, ary indro ozy izy aniry tsilo sy ero anao zany. Zany hoe raha tao Edeny Adama sy Eva nomeny responsabilité dia niteny Andriamanitra hoe mandehana anjakao ny zavatra rehetrarehetra. Zay zany no mission any Adama sy Eva, anjakao ny zavatra rehetrarehetra. Fa rehefa nanoty Adama sy Eva nakeo amin'ny hazo fahalalana tsara sy ny ratsy dia voahozina ny tany, ary naniry tsilo sy ery, aniry tsilo sy ery ho anao izy ozy izy. Dia nidikan'izany dia izao nanomboka teo dia ezaky ny tena zany, ezaka tsy maintsy nila ny ezaka zany Kaina, zay vao nahavita namokatra. Dia raha sarantsaina inona naterin'ny Kaina? Nezaky ny tenany zany naterin'ny Kaina teo. Fa nateri ny Abela kosa, satria Abela efa nahita an'le tandindony ny amin'ny famelan-keloka dia zanak'ondriny nateriny ary nalatsadra natao ny fanatitra. Fa ny an'ny Kaina kosa ny ezaka sy ny herin'ny tenany nateriny teo, zay ny nateriny teo. Ary io efa tandindona sady ny zavatra tsy maintsy hitranga, satria vonoany Kaina i Abela, vonoany Kaina Abela satria tsy nankasitrahan'Andriamanitra ny fanatitry Kaina. Fa maninona ny tsy nankasitrahan'Andriamanitra ny fanatitry Kaina? Satria ny feo amin'ny fieritreretan'ny Kaina dia nieritreritra hoe rehefa miezaka, rehefa manao an'izao a, rehefa miasa tany mafy a, nefa le tany efa voahozina, miasa efa maniry tsilo azy, maniry tsilo sy ero izy izy, rehefa miezaka mafy a, manao an'izao sy manao an'izao dia mety ho ankasitrahan'Andriamanitra angambany. Zay le fanamarinateny zay, zay le fanamarinateny zay. Fa saingy neny Kaina neny Abela kosa dia ozy izy hoe le tandindona lay akanjo ody biby tao Edena dia nalainy Kaina, nalainy Abela ny zanak'ondry, dia iny nataony fanatitra. Tandindona sady an'lay zanak'ondry tsy misy kilema zay naterina. Dia mazava oazy fa nivonoany Kaina i Abela dia tandindona sady ny tsy maintsy hitranga eo amin'ny zanak'olombelona. Ny olona miezaka amin'ny herin'ny tena tsy maintsy anameloka ny olona miaina ao ambany fahasoavana, ny olona miezaka sy miaina ao ambanyny lalàna, miezaka manatanteraka ny lalàna, miezaka manatanteraka mampifalifaly an'Andriamanitra amin'ny herin'ny tenany, miezaka mampifaly an'Andriamanitra amin'ny herin'ny tenany, tsy maintsy anenjika an'izay matoky sy manaiky fotsiny ny asa-pamonjena vitan'i Jesosy Kristy.
efa tandindona sady zany. Rehefa mazava amintsika zay de nanomboka teo a ny ratsy ny olombelona, ny ratsy ny olombelona lasa manamelo teny izy a, manamary teny izy a, manameloka ny hafa izy a. De hozy izy Andriamanitra hoe eny ary tonga tao amin'ny lalànan'i Mosesy anome lalàna anareo a. Nao mafisin'Andriamanitra ao anatin'ny lalànan'i Mosesy, ny lalànan'i Mosesy mizara anankiroa. Misy ny lalàna voalohany, lalànan'ny ota sy ny fahafatesana, fanamafisana ny lalànan'ny ota sy ny fahafatesana. De misy ny lalàna levitika, fisoronana zany. Zany hoe tandindon'ny lalàna ny fanahinaina, mizara roa tsara ny lalànan'ny lalànan'i Mosesy. Ny lalàna voalohany de fanamafisana, ny lalàna tao Edena. Fa mbola fampisehoana indray hoe ianareo olombelona dia tsy tanteraka, nareo olombelona dia misy antsana mampisaraka anah Andriamanitra aminana aminareo olombelona, misy fahafatesana Andriamanitra fiainana ianareo anaty fahafatesana. Dia izay antsana zay ny aseho an'le première partie an'le lalànan'i Mosesy. Fa ny deuxième partie an'ny lalànan'i Mosesy kosa dia mampiseho ny fisoronana, ny vahaolana sady efa nomen'Andriamanitra ary tandindona izy io, vahaolana sady efa nomen'Andriamanitra. De rafezina zany de zao le izy, Andriamanitra raha nanomeny lalànan'i Mosesy ao amin'ny Exodosy toko fasivy ambe folo inona no nitranga tao. Exodosy toko fasivy ambe folo ny zavatra nitranga sao tao de izao, anomeny lalàna Andriamanitra. Ary Andriamanitra rehefa anomeny lalàna de teo tendrombohitra Sinay izy. Inona ny zavatra nitranga teo tendrombohitra Sinay? Io ny tendrombohitra de eo ambony tendrombohitra afo, tselatra, kotroka, setroka, aizikitroka, zany teo ambonin'ny tendrombohitra. Ary niovitrovitra ny tendrombohitra Sinay, nisy an'ilay herin'Andriamanitra, nisy an'ilay gloaran'Andriamanitra, nisy ny voninahitr'Andriamanitra, nisy ny herin'Andriamanitra. Zay no nitranga teo tendrombohitra Sinay. De rehefa teo tendrombohitra Sinay dia na ny teny Andriamanitra hoe anome anareo ny lalàna. Dia rehefa anome ny lalàna izy de ozy izy ny zanak'Israely, ozy izy ny ambo ny zanak'Israely. Andriamanitra ô mitenena ozy izy fa zay tenenina teneninao rehetrarehetra de ho tanterahanay avokoa, zay teneninao rehetra de tanterahanay avokoa. Zany ny tenenin'ny zanak'Israely. Inona nefa ny zavatra nitranga? Tsy ampiray volana akory taorianany tendrombohitra Sinay, mbola tsy miverina avy any tendrombohitra Mosesy, dia nididy voalohany no nodikainy tiavan' Jehovahandriamanitra mifono rehetra, misainao rehetra, mifanahanao rehetra. Inona ny zavatra nataony? Lasa izy nanao mbola kely volamena, nefa izy teo amin'ny teo potitry ny tendrombohitra Sinay ny lokaloka tamin'Andriamanitra hoe zay zavatra rehetra teneninao dia ho tanterahanay avokoa. Midiky zany fa ny promesin'ny olombelona tsy maharitra eo anatrehan'Andriamanitra. Ary ohatran'izany mihitsy sika, firy ny promesy nataontsika teo anatrehan'Andriamanitra? Firy ny promesy ny lokalokantsika hoe Andriamanitra za de anao an'izao, za de anao an'izao, za de anao an'izao? Firy ny tanteraka? Raha ohatra ka honetitsika, mahitsy fotsika eo anatrehan'Andriamanitra, de ho fantatritsika hoe promesy firy ny nataontsika, firy ny vitatsika, firy ny tsy tanterakatsika. Mila azotsika zany. Faharoa manaraka an'izay ozy izy Andriamanitra ao amin'ny Genesisy toko fasivy ambe toko fasivy ambe folo zao ozy izy anomeny lalàna. Mandehananareo ozy izy aloha manamasy tena, diovy madio ny fitafianareo, ndaninareo manamasy tena mandritry ny telo andro, diovy madio ny fitafianareo, aza mikasika vehivavy akory. Zay le teny ao raha mamaky ny Exodosy toko fasivy ambe folo tsika. De lasa tokoa ny zanak'Israely. Fa rehefa miverina teo ny zanak'Israely de inona ny zavatra nitranga ozy izy Andriamanitra hoe nizaniza mikasika, na iza mikasika ny fefy, fefy amin'ny tendrombohitra de atao maty tokoa. De mba raiso saratsainy zany le olo lefa avy nanamasy tena, avy nanadio ny fitafinina nandritry ny telo andro, avy nanamasy tena nandritry ny telo andro a, tsy nikasika vehivavy nandritry ny telo andro, zany hoe nieritreritra ny tena ny famasina, nanatona teo amin'ny tendrombohitra Sinay. Fa ozy izy Andriamanitra hoe na ny fefy arany kasianareo de ho fatinareo. Le fefy fotsiny, mbola tsy Andriamanitra akory, mbola zany hoe mbola tsy manatika amin'ny fanatrehan'Andriamanitra, fa le fefy misy ny tendrombohitra. Inona ny dikan'izany? Nanomboka teo efa nasehoan'Andriamanitra sahady hoe misy antsana manasaraka aminareo, ianareo raha ny fahamasinanareo, raha ny neritreritinareo fahamarinanareo, raha neritreretinareo fa ny zavatra ataonareo ny anatonanareo ah.
dia tsy afaka manatona akory ianareo na lay fefy azy satria atao maty raiso saratsainy zany nasion'andriamanitra hoe misy antsana manasaraka anareo sy za za masiny za marina za parfait fa ianareo tsy tanteraka noho izany na ny fefiarangasi anareo de atao maty ianareo. Mila azotsika tsara zany aloha, satria raha vo tsy azotsika zay dia tsy ho azotsika mihitsy ho fahamasinan'andriamanitra io. Ary Mosesy raha niditra atao amin'ny fanatrehan'andriamanitra miampy ny 70 zay ny tenenin'andriamanitra hoe midira arany, satria nampanaovan'ny fanekena nomeniny fanekena dia tsy maintsy misy ranombolahy nalatsaka natao sorona ary ny fafazana tamin'ny ranombolahy avokoa izy izy ny boky zay ny voasoratra ao anaty baiboly. Fafazana tamin'ny ranombolahy, fafazana avokoa. Raha azotsika zany zany tandindona sady ihany koa hoe raha tsy misy aina mihitsy manarona n'ilay fahafatesana lay fisarahana amin'andriamanitra, satria andriamanitra fiainana itsika olombelona ao anaty fahafatesana nanomboka tao Edena, nanomboka tao Edena tsika ny tao anaty fahafatesana zay. Mila azotsika zay, ny averiko kely iverina kely fa manina moa amin'ny teny hoe ao anaty fahafatesana tsika, satria Adama rehefa niforonin'andriamanitra de niforony ny tahaky ny endriny ary tafasaraka tamin'andriamanitra nefa Adama zany hoe niala ilay voninahitr'andriamanitra, niala teny amin'ny Adama lay voninahitr'andriamanitra dia tsy tahaka ny endrik'andriamanitra tsony zany Adama rehefa niala lay voninahitr'andriamanitra. De zao any amin'ny Genesisy toko fahadimy rehefa mamaky tsika de ny zavatra tenenin'ny tenin'andriamanitra any amin'ny Genesisy toko fahadimy de milaza ny Genesisy toko fahadimy hoe ary Adama niteraka olona tahaka ny endriny, zany hoe tsy tahaka ny endrik'andriamanitra tsony zany Iseto zay nateraky Adama fa tahaka ny endrika Adama, zany hoe tsy nanana ny endrik'andriamanitra tsony Seta ary satria tafasaraka tamin'ilay fiainana, tafasaraka tamin'andriamanitra fiainana ary ny zanak'i Adama ny taranak'i Adama rehetrarehetra dia nandova ny endrik'i Adama, zany hoe mpanota. Nidikany hoe mpanota de olona tafasaraka amin'andriamanitra, ny atao hoe mpanota de olomeloka, ny atao hoe olomeloka de olona tafasaraka amin'andriamanitra, olona tafasaraka amin'ilay andriamanitra fiainana, olona tafasaraka amin'ilay andriamanitra fitiavana. Naseho an'andriamanitra zany teo amin'ny tendrombohitra Sinay araka le teneniko teo amin'ny lalànan'ny Mosesy, mbola naseho an'andriamanitra indray zany, ianareo tsy tafiditra eo amin'ny fanatrehako raha tsy misy aina manarona, zany hoe nalaina le ranole zana le ranole omby de nafafy tamin'ny boky ozy izy zay ny any amin'ny teny any tsy ho vitatsika moa ny amaky anazy rehetrarehetra fa ataoko résumé aminareo ny sy afaka mamakytsika ny Levitikosy a sy ny Deuteronomy ary ny Exodosy. De nasiana raha zay vo afaka niditra tao Mosesy. Naseon'andriamanitra amin'izay tao amin'ny taberna kely, zany hoe nomen'andriamanitra ny lalàna rehetrarehetra, nomen'andriamanitra aloha ny lalàna ary ny lalàna nomen'andriamanitra de mitovy any araka ny teneniko teo a, mitovy any eo amin'ny lalànan'ny ota sy fahafatesana le tao Edena le azo fahalalàna ny tsara sy ny ratsy. Mizara roa iaho teo ny lalàna ny Mosesy, ny lalàna voaloha de ny lalàna zay fanamafisana ny lalàna tao Edena, ny lalàna ny ota sy fahafatesana, ary ny lalàna faharoa de ny lalàna seremonialy, ny lalàna levitika zay manambara ny vahaolana nomen'andriamanitra hoe ko satria nareo tsy marina, satria nareo anaty fahafatesana dia zao aran'ny vahaolana dia zay ny ao anatin'ny lalàna ny fisoronana, tandindo ny fisoronany Jesosy Kristy. Zay zany mila azo zay. Nomen'andriamanitra aloha ny lalàna arany le lalàna voalohany fanamafisana ny tao Edena zay mangalatra dia tratra mangalatra ianao avoaka ny velan'ny tobo ianao de meloka ianao dia toraham-bato ianao de maty, tratra mijangajanga ianao meloka ianao avoaka ny velan'ny tobo ianao toraham-bato ianao de maty, tratra mandika sabata ianao avoaka ny velan'ny tobo ianao meloka ianao toraham-bato ianao de maty. Fa saingy zao lalàny zay, lalàny zay tao Edena dia fahafatesana ara-panano nitranga tao, tsisy fahafatesana ara-nofo tao, fisarahana tamin'andriamanitra no nitranga tao. Fa satria tsy azony zanak'olombelona tsara hoe tafasaraka amin'andriamanitra ny ao anaty fahafatesana ane isika de ozy izy andriamanitra hoe ny ara tsy azonareo ko satria tsy azonareo tsara fa ao anaty fahafatesana nareo de asehoako anareo indray ara fa tsy fahafatesana tsony satria nareo efa ao anaty fahafatesana rano ara-panahy dia mitindray mitoraky ity kosa fahafatesana ranofo amin'izay ny resaka. Mandika lalàna ianao dia fahafatesana ranofo ny resaka, mandika lalàna ianao dia
avoaka ny velany tompo ianao trambato ianao fahafatesanara anao fa amin'izay ny resaka tsy fahafatesanara-panahy ohatra ny tao edena intsony izay mahatonga amin'ny teny teo hoe fanamafisana n'ilay lalàna izay nomen'andriamanitra tao edena namafisiny fotsiny lay lalàna ary ny tena kitihan'ny lalàna dia ny consiancen'ny olombelona consiancen'ny olombelona satria nahoana ny lalàna dia miteny tsatra mangalatra ianao avoaka ny velan'ny tompo ianao de troambato anao de maty ianao de nididy mifanaraka amin'izay de hoe aza mangalatra tsatra mamono olona ianao avoaka ny velan'ny tompo ianao meloka ianao troambato ianao de maty ianao nididy mifanaraka amin'izay dia aza mamono olona mitsangatsanga ianao tsatra ianao meloka ianao avoaka ny velan'ny tompo ianao troambato ianao maty ianao nididy mifanaraka amin'izay aza mitsangatsanga fa izao le didy tsy manome vahaolana tsy manome vahaolana le didy tsy manome vahaolana hoe ahoanany ataoko mba tsy hangalatra ahoanany ataoko mba tsy hamono olona ahoanany ataoko mba tsy hijangajanga ary io mangalatra sy mamono olona io ohatra sy mijangajanga vo mainka namafisin'i jesosy izy io ao amin'ny matio 5:6-7 satria zao ozy izy jesosy ny atao hoe mijangajanga ozy izy tsy ny manao ihany fa vo mijery vehivavy fotsiny ianao ozy izy ilazy de efa mitsangatsanga ianao zany hoe namafisin'andriamanitra zany le lalàna raha azotsika tsara zay de fanamelohana zany hoe ny consiance anao ny lasa manameloko anao lasa makeo amin'ny azo fa lalàna ny tsara sy ny ratsy tsika de ohatran'izay koa mamono olona ozy izy jesosy hoe mamono olona tsy ny mamono olona ihany ozy izy fa niza niza ozy izy miteny amin'ny raha lahany hoe fokelahy zany hoe le adaly ty de efa mendrika ozy izy asa alefa ho any amin'ny elo raha isoaratsainy zany zany hoe zazany vao miteny amin'ny olona fotsiny hoe adala ianao de nidikan'izay zany dia efa mamono olona raha isoaratsaina ny nanentsana an'andriamanitra anio tena lalàna io dikan'izay zany de izao mametraka nametraka lalàn'andriamanitra atao amin'ny lalàna ny mosesy zao nefa ny olana rehefa tsy tanteraka ao ny lalàna dia ny consiance anao zany manameloko anao tsy tanteraka ao le izy ary ary ao amin'ny lalàna ny mosesy tsy vita ny consiance fa tonga de fahafatesanaranofo mihitsy ny resaka zafady fahafatesanaranofo mihitsy ny resaka satria avoaka ianao de troambato ianao fa raha sendra misy tanteraka ao kosa le lalàna de manamariteny ianao ary zay no nataon'ny fariseo tao tepoly rehefa niaraka tamin'ilay mpamoretr'andriamanitra misaotra anao a fa za de mahatanteraka ny lalàna za de mandoa fahafolokarena za de manao an'izao a za de tsy mijangajanga za de anina manamaritena zany hoe etsy an-daniny zany ny lalàna de mikitika ny consiance anao raha atao amin'ny lalàna ny mosesy izy de tonga de fahafatesana ny resaka fahafatesana aranofo raha vao tsy tanteraka ao ny lalàna zany ny didy raha vao tsy tanteraka ao de tonga de fahafatesana aranofo ny resaka tao tsisy resaka fa tonga de fahafatesana aranofo tao amin'ny saedena izy mbola fahafatesana ara-panahy fisarana tamin'andriamanitra fa satria olona efa tafasaraka amin'andriamanitra tsisy nininina afaka tsisy fahafatesana hafatsony akoatrany tonga de fahafatesana aranofo zay ny antony na tonga tao amin'ny lalànany mosesy a tena fahafatesana ranofo no nitranga tao zay ny zavatra voalohany zany le lalàna na namafy zany hoe naseho an'andriamanitra fa tsy tanterakareo lalàna io na inona ezaka ataonareo amin'ny heriny tenanareo ninona zavatra ataonareo amin'ny heriny tenanareo de tsy ho tanterakareo lalàna zay io lalànany io tasy fahafatesana io satria ny antony tsotra zay diso amin'nyray loha de diso amin'izy rehetra paoly raha teo miteny any amin'ny romanina toko fafito angamba izay hoe indrisy olo mahatra ozy izy za koa izy izy nofo namidy ozy izy ho andevo ny ota satria nanomboka tao edena rehefa tafasaraka tamin'andriamanitra ny olona de lasa teo amin'ny nofo ny ota io ary ny lalàna ny tena fanondronana an'io arakaraky ny teny anan'ny olona hoe aza manao an'izao aza manao an'izao aza manao an'izao vo mainka misarika azy le izy zany hoe lasa arakaraky ny anoerany azy de tapitra ny heriny de rehefa av eo a tsy maintsy menjery izy tsy maintsy tafiditra ao anatin'le izy izy arakaraky ny anoerany an'iny amin'ny herin'ny tenany satria misy fetrany ny herin'ny tenany olombelona de nasehon'andriamanitra hoe misy fetrany ny herinareo ka raha ohatra nareo ka te ho masina te ho marina te ho parfait ohatran'andriamanitra de reo ny lalàna de tanterao ary reo raha vitanareo fa raha tsy vitanareo a de miekeresy
inona ra ny vahaolana nataon'andriamanitra amin'ireo miaike resy nomeny ny lalàna ny fisoronana levitika loi levitika zay ao anatin'ny lalànany mosesy zay efa fanamafisana ihany koa n'ilay akanjo odibiby zay nomen'andriamanitra tao edena mifampitohy daholy io anaty baiboly io tsisy zavatra misaraka io fa mifampitohy io efa nataon'andriamanitra le fisoronana tao edena tamin'ny alalan'ny akanjo odibiby dia nasehoany indray le izy tao amin'ny lalànany mosesy inona zavatra nataony tao anatin'ny lalànany mosesy tamin'ity indray mitoraky ity kosa nasehoany tsara andriamanitra dia mitokana ao anaty taberna kely ary tsisy nizaniza mahazo miditra ao nasehoan'andriamanitra amin'ny fahamasinany ny olona tokana mahazo miditra tao dia tsisy afa-tsy mipisorona be ary indre mandeha isataona raha isosaratsainy zany indre mandeha isataona zay vao afaka miditra ao mpisorona be ary mpisorona be ary rehefa miditra ao tsy hoe te hiditra ao dia miditra ao fotsiny fa ny fotoana manokana ary rehefa miditra ao koa izy tsy hoe miditra itry te hiditra izy dia miditra fa tsy maintsy mitondra raha ho fanatitra ho an'ny tenany satria sao de tsy mariny sao de tsy akasitrahan'andriamanitra izy dia mitondra raha izy manarona ny fahotany izy mpisorona be mila mitondra raha izy miditra ao ary rehefa miditra ao izy misy lakolosy eny amorotongotra akanjony dia iny lakolosy iny rehefa av eo maneno iny lakolosy iny maneno iny lakolosy iny dia mato zany mbola maneno iny lakolosy iny izy miditra ao amin'ny efitra masina indrindra izy dia rehefa maneno iny dia mbola velona izy rehefa tsy maneno tsony iny ny lakolosy iny dia midikan'izay zany a mety efa tsy mihetsika ntsony izy mety maty izy dia mila sotomina mivoaka avao izy satria tsy nakasitrahan'andriamanitra zany tsy nakasitrahan'andriamanitra nasehoan'andriamanitra aloha hoe tsy azo atonina mpisorona be rery zay nasehoan'ny voaloha faharoa manaraka an'izay nasehoany tao amin'izay mifanatitra rehetrarehetra misy mifanatitra noho ny ota mifanatitra isan-karazany misy mifanatitra ho famelan-keloka ho an'ny firenena dia maka zanak'ondry tsy misy klema dia aterin'isataona ny zanak'ondry aterin'isataona dia vonoana la zanak'ondry tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka dia averin'isataona fa maninona moa ny averin'isataona satria ny antony tsotra lay raha ao anatin'la zanak'ondry tsy misy famelan-keloka raha tsy misy raha latsaka ny raha ao anatin'ny zanak'ondry heritaona ny faharetany zany hoe manarona n'lay fahafatesana mampisaraka amin'andriamanitra mandritry ny heritaona ihany zany lay raha n'la zanak'ondry dia tsy maintsy averina isataona izay fisoronana izay a dia efa tandindona sahady ny fisoronana zay ho ataony jesosy kristy efa niainga tao edena nasehon'andriamanitra tao amin'ny lalànany mosesy ary ny fahatanterahany dia ao amin'ny jesosy kristy zay ny lalàna anakiroa miivo amin'ny olombelona araka ny teneniko teo ny lalànany ota sy ny fahafatesany tao edena ary miantona amin'izay dia ny lalàna ny fisoronana teo amin'ny lalànany mosesy ireo anakiroa ireo zavatra ataon'ny olombelona no ny ataon'ny olombelona no manatitra fanatitra izy zany dia voavela aloha ny elony manota izy mandika lalàna izy dia mijinja n'izay nafafina izy fahafatesana no miatra aminy zay zany ny zavatra nitranga manomboka teo kosa ry havana satria fantatritsika tsy tanteraky ny olombelona mihitsiny nininona fanaritra natao nininona zavatra rehetrehetra natao a dia tsy tanteraky ny olombelona mihitsiny dia ozy izy ny tenin'andriamanitra any amin'ny hebre hoe fa tsy sitraka ao izy izy ny fanatitra latsadra famindrampony sitraka ao fa tsy fanatitra latsadra ozy izy a de tena ozy izy ny namboarina ho ahy satria tsy tanteraky ny olombelona mihitsy zay de tsy maintsy izy andriamanitra no tonga olombelona tamin'ny alalan'i jesosy kristy izy andriamanitra no tonga olombelona tamin'ny alalan'i jesosy kristy ohatra ny ahoany zany itsika olombelona rehetra de nateraky adama sy eva daholy ary tamin'ny alalan'ny tsirinaina no niterahana antsika ary io tsirinaina io ny napitany ota zay no mahatonga hoe torotoronina tamin'ny ota tsika ny tsirinaina ny napitany fahotana ka nahatonga antsika ho mpanota satria aina tafasaraka tamin'andriamanitra fa tami'ity indray mitoraka ity andriamanitra fanahy no nytoetra tao kibon'ny mare lay andriamanitra fanahy lay andriamanitra fiainana no nytoetra tao kibon'ny mari zany hoe jesosy kristy tami'ity indray mitoraka ity tsy nateraky ny tsirinaina izy fa nateraky ny fanahymasina directement zany hoe tsy le tsirinaina zay
tao anaty fahafatesana tafasaraka tamin'andriamanitra, tsirinain'olona zay tafasaraka tamin'andriamanitra, zany natonga hoe lasa mpanota nandova ota. Izy kosa tsy nandovany zay fa le fanahin'andriamanitra mihitsy ny tao akivo Maria ary niteraka anazy. Izay mahatonga hoe Jesosy Kristy lay olombelona voalohany tsy mpanota, lay olombelona voalohany tsy nandova ota. Izy ny olombelona voalohany tsy nandova ota. Inona dikan'izany? Naseho an'Andriamanitra fa misy rasy n'olombelona vaovao tonga teto ambonin'ny tany, ary tsy maintsy izy Andriamanitra ny tonga teto amin'izao tontolo izao mba hanatona antsika, satria izy ao anatin'ny fiainana itsika, ao anaty fahafatesana. Ka raha izy ao anaty fiainana antsika, ao anaty fahafatesana, tsy ho possible zany, tsy ho afaka itsika ao anaty fahafatesana, tsy afaka handeha ho aminy eo amin'ny fiainana, fa tsy maintsy izy ao amin'ny fiainana no nandehanaka ao amin'ny fahafatesana. Zay mila azo zay. Izy ao amin'ny fiainana no mandehanaka ao amin'ny fahafatesana. Naseho an'Andriamanitra amin'izay ao anatin'ny lalànan'ny Mosesy. Dia zao ny zavatra mitranga ao anatin'ny lalànan'ny Mosesy. Raha madio aho ohatra ka mikasika olona maloto aho, mikasika boka, dia lasa maloto aho. Raha ohatra ka madio aho ka mikasika faty a, maloto ny faty, dia lasa maloto aho, dia avoaka ny ivelan'ny tompo aho atokana. Raha ohatra ka madio aho ka mikasika vehivavy aho ohatra mandeha fadim-bolana, maloto zany vehivavy mandeha fadim-bolana zany, mitsidra mikasika an'izany dia lasa maloto aho. Zay ny ao amin'ny lalànan'i Mosesy. Zany hoe ny madio rehefa mikasika maloto dia lasa maloto ny madio. Fa ny porofon'Andriamanitra rehefa tonga ilay Andriamanitra madio, Jesosy Kristy, izy madio no mikasika boka. Inona ny zavatra nitranga? Lasa madio ilay boka. Lasa nadio ilay boka. Izy madio no mikasika an'ilay vehivavy nanderana andritry ny 40 taona. Nadio ilay vehivavy. Sitrana ilay vehivavy nanderaha. Izy madio no mikasika faty. Nitsangana maty ilay vehivavy, ilay nteneniny hoe mitsangana talita akony, nitsangana. Nitsangana ilay zazavavy kely. Lazarosy mitsangana. Nitsangana Lazarosy. Izy mikasika fa izy fiainana nikasika fahafatesana, dia nitsangana ny fahafatesana namindrany fiainana. Fa tany amin'ny lalànan'ny ota sy ny fahafatesana, tany amin'ny lalànan'i Mosesy, raha ianao no madio no mikasika maloto, dia lasa ianao madio no lasa maloto. Nasehon'Andriamanitra aloha fa lalàna samihafa amin'izay zany ny iainana manomboka eo. Lalàna roa samihafa. Tarihanao ianao madio mikasika maloto, dia lasa maloto ianao madio. Fa teto kosa amin'izay izy Andriamanitra madio no mikasika maloto, dia lasa madio le maloto. Izy ny namindra ny fahadiovany, izy fiainana ny namindra ny fiainany tao anaty fahafatesana. Izy madio no namindra ny fahadiovany tamin'ny olona maloto. Lalàna roa samihafa. Lalàna ny anankiray mivo amin'ny olombelona, ary ny lalàna anankiray mivo amin'i Jesosy zafady, amin'i Jesosy Kristy sy ny asa-pamonjeny. Raha azotsika zay zavatra zay a, nanomboka teo amin'izay Jesosy a io lalàna io no nasehoany. Nasehoany io hoe izy Andriamanitra fiainana no tonga tao anaty tontolom-pahafatesana. Izy Andriamanitra madio no tonga tao anatina tontolona fahalotoana. Teo amin'i Jesosy Kristy irery no nisy ny tabernakely. Izay le hoe Emanoely, Andriamanitra amintsika. Jesosy Kristy ilay Emanoely, Andriamanitra amintsika. Zany hoe ny fanatrehan'Andriamanitra tao amin'ny tabernakely, le tao amin'ny lalànan'i Mosesy, dia teo amin'i Jesosy Kristy, eo amin'izay nisy an'i Jesosy Kristy tamin'izy teto ambonin'ny tany, teo ny fanatrehan'Andriamanitra. Teo ny fanatrehan'Andriamanitra. Eo amin'izay misy azony, misy ny fahadiovan'Andriamanitra, misy ny fiainana, misy ny fitiavana, misy ny atribuan'Andriamanitra rehetra, teo amin'izay nisy an'i Jesosy Kristy, satria izy ilay tabernakely nandehandeha. Izy ilay tabernakely nandehandeha. Rehefa vita zany rehetrarehetra zany a, dia nanolotra ny aina izy, fantatritsika tandindo n'ilay fanatanterahana azafady an'ilay zavatra efa nitranga tao Edeny, le zavatra efa nitranga tao amin'ny lalànan'i Mosesy, nitanterahan'le izy. Nasehoany amin'izay izy ny tena
namitram-pihavanana tamin'Andriamanitra sy ny olombelona. Teo alohantsika tao anaty fahafatesana, tao anatin'ireo lalàna anankiroa ireo, tsy afaka manatona an'Andriamanitra ianao, tsy afaka miditra ao anaty présence an'Andriamanitra ianao satria ianao mpanota, ary ninoninona efort ataonao tsy afaka miditra ao anaty présence an'Andriamanitra ianao. Fa tamin'ity indray mitoraka ity kosa, Andriamanitra ny lasa nanatona atsika, nanatona atsika Andriamanitra izy mihitsy ny lasa tonga teo amintsika, izy ny lasa tonga hitady sy hamonjy ny very tahakilay nataon'Andriamanitra tamin'ny Adama tao amin'ny sahiteny hoe Adama aiza moa ianao, Iadama aiza moa ianao. Andriamanitra ny tonga tamin'ny alalan'i Jesosy ka nyteny hoe indro ny zanak'olona hitady sy hamonjy ny very. Tonga izy nanolotra ny aina izy. Tsy misy famelan-keloka karaha tsy misy raha latsaka. Tao ao anatin'ny rano misy ny aina, zay mila azotsika tsara zay. Ao anatin'ny rano misy ny aina, ka raha ao anatin'ny rano misy ny aina de zay raha zay, zay aina tao anatin'ny rano Jesosy Kristy zay no natolony mba handrakotra an'ilay fahafatesana, lay antsana fisarahana tamin'Andriamanitra lay nitany saintsika be dia be teo. Nisy antsana mampisaraka antsika an'Andriamanitra amin'Andriamanitra fahafatesana, ary de lay aina natolony nanarona anazy, nanarona zay fahafatesana zay, natolony ny aina mba ho fanaronana n'ilay fahafatesana tambin'ny ota. Zao nefa riavana, tao amin'ny lalànan'ny Mosesy dia zanak'ondry herintaona, zany isan-kerintaona tsy maintsy averina. Fa tamin'ity indray mitoraka ity kosa, ny aina tao amin'i Jesosy Kristy dia aina maharitra mandrakizay satria izy Andriamanitra. Ny saronany mandrakizay, natolony ny aina mba hanarona mandrakizay an'ilay efitra fisarahana tamin'Andriamanitra, ilay fahafatesana tambin'ny ota, vokatry ny ota, vokatry ny fisarahana tamin'Andriamanitra hatrany Edena, natolony ny aina mba ho fanaronana an'ilay fahafatesana, ary dia vita fihavanana amin'Andriamanitra atsika. Lasa voavela eloka tsika, midikany hoe voavela eloka de tafaverina, tafaray amin'Andriamanitra indray ianao, vita fihavanana amin'Andriamanitra indray ianao. Rava la hevitra nampisaraka anao tamin'Andriamanitra, tsy mpanota intsony ianao, lasa zanak'Andriamanitra ianao, lasa zanak'Andriamanitra ianao. Ndravain' Jesosy Kristy tamin'ny alalan'ny fanolorany aina, ary zay no mahatonga anay miteny foana hoe voavelany eloka ao taloha ankehitriny, ary ho avy, vita fihavanana amin'Andriamanitra ianao raha tena azonao zany. Koatr'izay koa nefa riavana, dia nomboany niaraka tamin'ny ihany koa tsika lay pakeo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, lay mpanamelo-tena sy mpanamaro-tena, de nomboany niaraka taminy teo amin'ny azo fijaliana. Ary rehefa avy nomboany teo amin'ny azo fijaliana, dia netiny teo amin'ny azo fijaliana ihany koa ny endrim-pahafatesana rehetra tokony hiatra amintsika. Tsika tsinona rehefa tafaverina, lasa tafaray amin'Andriamanitra, tsy hoe eo no tsika dia mety daholo ny fiainatsika, lasa marinytsika, lasa masinytsika, ao amin'ny fanahyntsika mariny zany, lasa zanak'Andriamanitra tsika. Eo anatrehan'Andriamanitra tsika ny fijerin'Andriamanitra tsika de lasa zanak'Andriamanitra rehefa mino ny asa-pamonjen' Jesosy tsika. Fa saingy zao tadio tsara, fa satriatsika efa nolona elabe tao anaty fahafatesana, satriatsika efa nolona foana tao anatin'izay fahafatesana zay, tao anatin'izay fisarahana tamin'Andriamanitra zay, de lasa manaraka tsikeny la endrim-pahafatesana. Inona avy ireo endrim-pahafatesana ireo? Aretina, ozona, tebiteby, tahotra, fantrana, fahotana, ny fitsiritana, ny fialonana sy ireo endrim-pahafatesana rehetrehetra iainantsika isan'andro ireo. Ireo tsy midisparaitre ireo automatiquement, tsia na zanak'Andriamanitra ary tsika tsy midisparaitre automatiquement ireo. Satria inona ny antony? Satria efa niaina elabe tao anatin'le fahafatesany tsika. Ka na ohatra tsika nafindran'Andriamanitra, niala tamin'ny fahafatesana ho afindrany tamin'ny fiainana, nino ny asa-pamonjen' Jesosy Kristy, ary nino fefa rava ny hevitra fampisarahana, dia mbola manaraka tsika eny le endrim-pahafatesana. Ary ireo endrim-pahafatesana ireo koa nefa ny vaovao malifaly dia izao netin'i Jesosy Kristy teo amin'ny azo fijaliana ihany koa ireo endrim-pahafatesana rehetra ireo. Niaditsainao rehetrarehetra netiny teo, zany nahatonga anazy ny satroka tsilo. Niozina netiny teo, satria ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe voozina zay miantona amin'ny azo. Niaretina netiny teo, satria ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe nidiakapoka taminy nanasitranana atsika, ny latsa ny eso ny zavatra rehetrarehetra tokony hiatra aminao. Netiny teo, netiny teo avokoa, satria izy no nilatsaina sy noesona, noraina, nompaina teo amin'ny toerantsika. Netiny teo ny fahafatesana, ny fahalemeny nofontsika rehetrarehetra, satria tao amin'ny nofo ny netiny lay izy ozy izy
Paoly ny teny hoe zay tsy hainy lalàna satria niotany nalemy azy de vitan'andriamanitra tamin'izy naniraka ny zanany, naka endriky ny nofo tao izy izy nanameloka ny ota tao amin'ny nofo. Efa vitany koa zany, efa netiny teo amin'ny azo fijaliany zany. Ary efa vita zany retretra zany de niteny jesosy hoe vita, vita, tsy manatrosa intsony tsika, vita. Nalohany jesosy ny zavatra rehetrarehetra azotsika zany, nalohany vita ozy jesosy kristy. Ary naleviny izy de nitsangana tamaty izy resany fahafatesana rava tanteraka, voasarona tanteraka amin'izay, nasehoan'andriamanitra fa tsy manana, tsy manan-kery intsony ny fahafatesana, tsy mifahafatesana manana ny teny farany, satria ao amin'andriamanitra tsy misy fahafatesana. Andriamanitra fiainana, izy ny loharanom-piainana. Ka raha loharanom-piainana izy tsy manan-kery aminy ny fahafatesana, de nitsangana izy ary nasehoany fandreseny ny fahafatesana, nasehoany fa lehibe lavitra noho ny fahafatesana, noho ny fisarahana aminany, noho ny fisarahana tamin'izay misy antsika, lehibe lavitra noho izay lay fiainana zay izy personne nitsangana tamin'ny maty izy. Niakatra izy, ary rehefa niakatra izy de naniraka ny fanamasina izy, de ny fanamasina ny lasa velona ao anatitsika, lasa kristy ny velona ao anatitsika. Manomboka eo tsika satria tsika voaombo niaraka tamin'ny kristy teo amin'ny azo fijaliana, tsy mihetsika tsony ny dikan'izany, de izy kristy kosa ny lasa manesika, manetsika atsika indray. Izy kristy velona ao anatitsika, ny lasa manetsika atsika itsika raha ny tena marina, itsika le bakeo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, bakeo amin'ny conscience, ti marina ti tsy marina, ti mety ti tsy mety, manamely tena de manamary tena, zay le azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Itsika le bakeo efa nomboanytsika le bakeo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, fa napetrany teo kosa ny azonaina le asa famonjen' jesosy kristy, le azonaina zay manomboka eo miaina ny lalàna ny fananaintsika, napetrany eo velona ao anatitsika jesosy kristy lay fanamasina, mba hitarika atsika mandrakariva eo amin'ny asa-pamonjen' jesosy kristy. Tsy afaka iaina lalàna ny fanahinaina ny olona raha tsy velona ao anatiny lay kristy fiainana, satria zay mahatonga anazy hoe lalàna ny fanahinaina, satria lalàna ny fanamasina. Olona manana ny fanamasina ny afaka miaina ny lalàna ny fanahinaina. Inona ny lalàna ao anatiny io? Lalàna ao anatiny io de izao, voalohany indrindra kristy ozy izy mifarany lalàna ho an'izay rehetra mihina, ary tenin'andriamanitra de miteny hoe fa ny fitiavana ozy izy manarina fahotana maro, fitiavana manarina fahotana maro, zay ny lalàna ao anatiny io. Ary ny didy zay ao anatin'io lalàna ny fananaina io de zay nitenen' jesosy tamin'izy mbola niaraka tamin'ny mpianatra, de ozy izy jesosy hoe didy vaovao ozy izy nomeko anareo de ny mba hifankatiavanareo. Zay ny didy ao anatin'io lalàna ny fananaina io, zay ihany ny didy ao anatin'io lalàna ny fananaina io, satria izy io didy fitiavana, lalàna ny fitiavana. Inona ny dikan'izany? Amaranantsika azy ao anatin'io lalàna ny fananaina io, zay nafafiko noho ny amin'ny fahotako noho ny otako de nijinjainy jesosy kristy teo amin'ny azo fijaliana, tsy tahaka ny tany amin'ny lalàna ny fisoronana, tsy tahaka ny tany amin'ny lalàna ny ota taloha intsony, tsy tahaka ny tany amin'ny lalàna ny Mosesy hoe zay nafafiko de nijinjaiko, fa tamin'ity indray mitoraka ty eo amin'ny lalàna ny fananaina, zay nafafiko de nijinjainy jesosy kristy teo amin'ny azo fijaliana. Ary zay nafafiny jesosy kristy teo amin'ny fitsanganany tamin'ny maty de nijinjaiko kosa tamin'ny alalan'ny fandraisako ny fanamasina. Ozy izy jesosy, jesosy nefa niteny an'io, nijinja n'izay sy nafafinareo ianareo ozy izy, olo-kafa ny mamafy ianareo no mijinja. Tsy mijinja n'izay nafafiko tsony a, rehefa tsy makeo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy, rehefa tsy makeo amin'ilay feo, rehefa tsy makeo amin'ilay conscience, lay eo amin'ilay manamelo tena sy manamary tena. Zay tsy midika hoe tsy ilaina tsony ny conscience, ilaina ny conscience satria balizy io, balizy io. Fa mila azotsika tsara de zao, ny conscience dia tadio tsara fa tsy afaka ny amonjy antsika mihitsy ny conscience, ny feon'ny fieritreretana, le azo fahalalantsara sy ny raty tsy afaka ny amonjy antsika. Fa ny zavatra ataony eo de tsotra, manameloka anao izy tia ny lalàna de manameloka anao ny conscience, tsy vitanao io de manameloka anao izy, na tia ny lalàna de mba mety misy vitanao ny sasany de manamary teny ianao. Ozy izy ny conscience hoe manamarina tena fa vitanao io, ianao kosa mba navitan'izao hoe, ianao kosa mba tsy nitsangatsangy, ianao kosa mba tsy nangalatra, ianao kosa mba tsy zao hoe, zay ny ataon'ny conscience zay. Ninninona nefa vitanao rehefa eo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy ianao areo ny olana, satria za rehefa manamary tena de lasa ndray a manameloka ny hafa. Ny conscience de mahatonga atsika namary tena foana, ianao kosa ne miasa tsara e, ianao kosa ne manao an'izao e, ianao kosa ne mba manao asa soa e, ianao kosa ne mba asidu any am-piangonany, ianao kosa ne mba zao, de manamary tena zay ny atao amin'ny conscience zay. Fa tadio tsara fa ny fanamasina na inona na inona ataonao, na inona na inona tsara ataonao,
dia tsy manamarina anao ny fanahymasina, tsy asa ny fanahymasina zany. Ary na inona na inona ratsy ataonao de tsy manameloka anao koa ny fanahymasina, tsy asa ny fanahymasina koa zany. Ny consciance ny manameloka anao, ary eo ny problema satria ny zanak'andriamanitra tsy mahay manavaka ny feoan'ny consciance sy ny feoan'ny fanahymasina. Eo tena problema goavana mihitsiny, satria lasa tsy hainy zanak'andriamanitra manamelo tena. Mety ho hainy zanak'andriamanitra any a consciance zany manameloka ny tenako zany, dia ainy any zay. Fa le manamary tena tsy ndraindray tsy azotsika ny manavaka, tsy vitatsika mihitsy manavaka hoe feon'ny fieritreretako ny manamarina, fa tsy ny fanahymasina mihitsy. Ny fanahymasina tadio tsara fa namanao tsara ohatra ninona renao ninninona zavatra vitanao, tsy manamarina anao zany ny fanahymasina. Ny zavatra tokony ataon'ny fanahymasina dia manamarina ny asa-pamonjen' Jesosy Kristy eo amin'ny fiainanao, zay ihany ny ataony. Ny fanahymasina tsy anao ny problema, fa ny fanahymasina ny asa-pamonjen' Jesosy Kristy ny problemany. Zay no mahatonga hoe ho vavolombelona nambara izy ozy izy Jesosy, ho vavolombelona nambara izy. Ary zany tokony ho azontsika zanak'andriamanitra, zany hoe ore olona raha vao mbola tsy mifantoka tsara amin'ny asa-pamonjen' Jesosy Kristy tsika, de ny consciance atsika ny lazaintsika efa feo amin'ny fanahymasina, fa diso tanteraka zany. Ny consciance atsika tena possible manamarina ny zavatra ataontsika. Misy zavatra tsara ataontsika, de ohatrany hoe amariny manamary teny tsika, de mieritreritsika fa ny fanahymasina no mivalide an'izay. Tsia, ninninona zay no mahatonga ny teniny Paoly any amin'ny Romanina toko fahatelo hoe aoka ozy izy Andriamanitra irery ny marina fa ny olona rehetra ozy izy ho mpandainga, satria tsisy olona ozy izy amarinina amin'ny asan'ny lalàna ozy izy na iray ary. Mba ho tampona ozy izy mivava rehetra ka hiara-ny fitsaran'Andriamanitra ozy izy zao tontolo zao. Mba hiara-ny fitsaran'Andriamanitra zao tontolo zao, ho tampona ny vava rehetrarehetra, hiara-ny fitsaran'Andriamanitra zao tontolo zao. Inona dikan'izany? Ny tena lalàna ny fananaina amin'izay, raha tena tiaina ny lalàna ny fananaina tsika de zao. Tsy hoe tsy ilaina tsony ny consciance, fa tena ilaina ny consciance, ilaina lay fahalalana ny tsara sy ny ratsy. Satria zao, rehefa manamely teny tsika dia mila sincère tsika eo anatrehan'ny fanahymasina. Satria rehefa mbola tsy sincère tsika, rehefa manamely teny tsika, dia ohatra ny jodasy manamely teny dia tsy miain'ny feo amin'ny fanahymasina, dia inona nefa rano namony teny. Fa rehefa manamely teny tsika, dia mila miaiky ny fahotantsikitsika, miaikitsika eo anatrehan'i Jesosy hoe Andriamanitro marin' zany, tena diso aho. Fa nefa tsy mijanona eo amin'ny hoe diso aho, fa ianao koa nefa, ary zay ny asan'ny fanahymasina. Rehefa miaikitsika dia manangana antsika amin'ny fanahymasina, zay mahatonga hoe mpisovavy izy. Amin'ny fotoantsika miaiky dia mifanahymasina eo ny eo fraction de seconde, tonga dia manangana antsika marin'izany. Miaiky ianao fa Jesosy Kristy koa efa namelany elokao, voavelany elokao, mitsangana indray. Banjiny ny fitiavan'Andriamanitra anao, banjiny ny asa-pamonjena izay nataon'i Jesosy Kristy ho anao, zay ny ataony ny fanahymasina. Ary zay le hoe processus isan'andro san'andro izy io. Ohatran'izany ihany koa manao zavatra tsika, dia mieritreritrtsika fa marina satria tsy manao an'izao, satria kosa mantanteraka lalàna, satria tsy mangalatra, satria tsy mamono olona, satria tsy mijangajanga, satria manao an'izao, satria correcta humainement, dia mieritreritrtsika fa marina. Tsia, tsy marina foana tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Ary ny consciance atsika rehefa manamary teny tsika dia enoy ny feo amin'ny fanahy, fa tsy maintsy miteny io. Satria rehefa manamary teny tsika, ny zavatra tokony ataontsika dia miaika eo anatrehan'Andriamanitra. Andriamanitro, ninina zavatra ataoko dia tsy marina akay, ninina zavatra eritreretiko ataoko tsy marina. Satria rehefa mitohitohitsika ao anaty fanamariana tena, dia tsy maintsy hanameloka ny hafitsika, tsy maintsy hitsara ny hafitsika, dia mila sincère tsika eo anatrehan'Andriamanitra hoe ary Jesosy, tsy marina, tena tsy marina. Dia miaika ny tsy fahamarinako, ninina zavatra ataoko, dia eo no ô ny fanahymasina dia manangana ihany koa, ary miteny amintsika hoe ny asa-pamonjen' Jesosy Kristy no miasa amin'ny alalanao. Kristy ny velona ao anatinao, ary Kristy velona ao anatinao no marina, ary izy no miasa amin'ny alalanao, dia manangana antsika amin'ny fanahymasina. Zay ny lalàna amin'ny fanahynaina. Ny lalàna amin'ny fanahynaina dia manosika antsika andeha amin'ny fitiavan'i Kristy mandrakariva. Ozy izy Paoly eo amin'ny Romanina toko fahavalo andininy voalohany hoe ao amin'i Kristy Jesosy ozy izy a, fa tsy misy fanamelohana intsony ozy izy ao amin'i Kristy Jesosy. Amin'ny teny gasy zay fotsiny ilay izy, fa amin'ny teny frantsay raha mamaky baiboly fototsitsika dia zao ilay teny aho hoe tsy misy fanamelohana intsony ao amin'i Kristy Jesosy a, ho ainy izay mandeha araka ny fanahy. Zany hoe misy toy an'ilay izy, fa tapaka ilay izy ao anaty baiboly gasy, ao amin'ny dika teny gasy. Zany hoe rehefa tsy mandeha araka ny fanahy zany ianao a, dia misy fanamelohana foana. Tsy hoe rehefa ao amin'i Jesosy dia mandeha ny mandeha dia milamina dia tsisy problema intsony zany, tsy izay ilay resaka. Fa ratsy fitiavan'i Kristy manosika anao, lay fanahymasina manosika anao anao zavatra,
ary rehefa mifanamasina manosika anao manao zavatra, dia ambony lalànany ota sy ny fahafatesany ianao, miala ao anatin'ny lalànany ota sy fahafatesany ianao, ary miaina ao anatin'ny lalàna nyfananainy, ary tsy misy fanameloana intsony. Ary io nefa ny toe-po io, toe-po io raha azotsika tsara, satria raha azotsika tsara amin'izay zany hoe itsika sady melokotsika, nefa koa tsika tsisy mahamarina atsika, dia mahatonga ny toe-potsika zany hetra eo anatrehan'Andriamanitra. Matoka ny toe-potsika tena hety tanteraka zany eo anatrehan'Andriamanitra hoe aika iza sady tsy marina, aika iza sady meloka, raha tsaraina amin'ny lalàna dia meloka, aia meloka. Dia nefa koa tsy afaka ny lalàna koa nefa tsy afaka manamarina, satria ny lalàna zay ny lalàna koa tsy afaka manamarina anao. Ny konsiansy anao no mahatonga anao anamary tena, fa ny lalàna tsy afaka anamarina anao naoviana, satria ny lalàna dia zao diso amin'ray loha ianao dia diso amin'izy rehetrarehetra, donc tsy afaka anamary tena amin'ny lalàna ianao. Dia raha sincèretsika eo anatrehan'Andriamanitra, dia afaka mitenitsika hoe haitsika raha tsaraina amin'ny lalàna dia meloka. Fa rehefa tsaraina, rehefa ohatra koa nefany ka miezaka manatanteraka tsika, dia tsy marina koa tsika, tsy marina koa tsika eo anatrehan'Andriamanitra. Ninninona zavatra ataontsika, na lalàna ninona na lalàna ninona, tsy marina foana tsika eo anatrehan'Andriamanitra, satria tsisy tanterakatsika ny lalàna. Dia rehefa manana an'izay toe-po zay tsika, dia manaiky amin'izay tsika hoe aia tena mila miasako amin'izany Jesosy Kristy, mandeha amin'ny fitiavana, lay fitiavany Kristy zay nitianahy, ary rehefa velona tao anaty Kristy fitiavana, dia lasa mandeha amin'ny fitiavana, lasa mandeha amin'ny fitiavana, dia lasa ambonin'ilay lalàna ny ota sy ny fahafatesana. Riavana, manomboka eo amin'io lalàna ny fananaina io, ny manomboka eo amin'ny firaisan'ny olona amin'Andriamanitra, satria velona ao anatin'ny Kristy fanahymasina. Lay fanahin'Andriamanitra lasa velona ao anatiny, lasa manana firaisana amin'Andriamanitra izy, ary mahay miaina ny fanahin'Andriamanitra. Zay mbola averiko foana hoe raha tsy manana firaisam-po lalina amin'Andriamanitra tsika, tsy hoaintsika ny anavaka anio feon'ny fieritrereta manamary teny sy ny feo amin'ny fanahin'Andriamanitra zay manamarina ny asan'ny Kristy amin'ny alalany manamarina ny asa mpamonjen'i Kristy amin'ny alalantsika izay. Tsy hoaitsika mihitsy ny anavaka anio raha tsy tena manana firaisana lalina amin'Andriamanitra, ary mahazo tsara an'izany asa mpamonjen'i Jesosy Kristy zany. Zany hoe ny toe-potsika mihitsy ny lasa novainy Jesosy Kristy noho ny amin'ny asa mpamonjeny. Manomboka eo a ao amin'ny lalàna fananaina, tsytsika olombelona tsony miasa, fa Kristy ny miasa amin'ny alalantsika. Eo zay vao possible zany, eo vao possible re ny teniny Jesosy hoe tsy zay mino any asa tokony ataony koa, ary anao asa lehibe no zaza izy, satria tsy tsika manao asa lehibe no Andriamanitra. Fiza moa tsika fanamarina teny zany, mieritreritra hoe zany lasa tansain'ny olona any am-piangonana, Jesosy ary nanao an'ilay izy, tsika zany manao asa lehibe no Jesosy, tsy tompoko. Fiza ianao Andriamanitra Jesosy, fianao noho izy nanao asa lehibe no Jesosy, aoka tsy hanamary teny. Fa ny manao asa lehibe dia Kristy velona ao anatitsika, manao asa lehibe noho izay vitan'i Jesosy amin'ny alalantsika. Izay no tiany Jesosy ho tenenina amin'iny. Manomboka eo tsika izay vao marina amintsika ny hoe Andriamanitra miasa ao anatitsika na ny fikasana na ny fanaovana ahatanteraka ny sitrapony. Manomboka eo ao amin'ny lalàna ny fananaina, izay zavatra rehetrarehetra rehefa tena mihivo amin'ny asa mpamonjen'i Jesosy Kristy tsika, dia tapitra eo amin'ny lalàna, eo amin'ny lalàna ny fananaina, eo amin'ny azo fijaliana ny fanamelohantena sy ny fanamarinantena. Tsy hoe lasa parfait tanteraka amin'izay tsika, fa rehefa tena iainantsika dans la vie pratique io, fraction de seconde, mety anamelo tenintsika fraction de seconde, fa fraction de seconde dia mitsanganitsika, dia mitsaka mijery ny asa mpamonjen'i Jesosy tsika, dia atsanganitsika, eo anao tsika dia mahery. Mety anamary tenintsika vetivety, fa eo anao dia miaikitsika hoe Andriamanitra ka iatsy marina, fa ianao reriny marina, ny asa mpamonjenao reriny marina, dia atsangan'i Jesosy tsika. Mila fiainana, mila tena intimité lalina amin'ny fanamasina zany, mila intimité amin'i Jesosy Kristy zany, satria tsy vita lasa hanamboatra saina foana tsika raha ohatra ka tena tsy azotsika izay firaisana amin'i Kristy izay. Ary io zavatra io a tsy resaka taotsaina intsony, fa lasa toe-po, fitiavana voaka ny toe-po sy fo vaovao a, fa tsy ndraindray tsika mantsy possible tsika mamoaka fitiavana ne, fa fitiavana vokatry ny consciance. Ny consciance koa ny mamoaka fitiavana, eo ny olana, io consciance io koa afaka mamoaka fitiavana, io afaka mamoaka fitiavana, zany hoe mivo amin'ny olombelona afaka mamoaka fitiavana ny consciance. Fa ny fitiavana voakan'ny fahaveloman'i Kristy ao anatitsika hafa mihitsy, satria tsy fitiavana mivo amin'ny olombelona, tsy fitiavana mitady tambiny, tsy fitiavana manamboatra feon'ny fieritreretana, fa tena fitiavana madio tahaka ny nataon'Andriamanitra hoe toy izao fitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao a, nomeny ny zanany latokana mba tsy ho very zay rehetra mino azy. Riavana, raha azotsika izay rehetrarehetra izay amaranako azy a, efa presque ho adiny ray amaranako azy, dia ho zisy aho hoe ny fanahin'Andriamanitra io raha tena azotsika ny asa mpamonjen'i Jesosy Kristy, dia rehefa tonga eo amin'ny ho asa ny fanahy io tsika, zany hoe velona ao anatitsika Kristy,
de tsy ambany lalàna ny ota sy fahafatesana tsontsika, satria nalàn'andriamanitra niala tao amin'ny fiainantsika de nafindranao amin'ny nalany ny ala tao amin'ny fahafatesantsika de lasa nafindranao amin'ny fiainana, nalany ny ala tao amin'ny maizantsika de nafindranao amin'ny fahazavany makaka. Manomboka eo tsika, manomboka eo tsika lasa ny fitiavan'i Kristy ny manosika atsika anao zavatra rehetrarehetra. Ny fitiavan'i Kristy mety mbola misy mandra-pafahatsika, mbola eo ihany io azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io, ary io azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy io so ihany misy an'io, satria bala izy io, bala izy io, fa tsy natao hitoerantsika ntsony, tsy natao hoeo tsontsika, tsy natao hoe eo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsy tsontsika, tsy voka fahafatesana any mivokatry ny eo hoe raha vao makeo amin'ny azo fahalalana ny tsara sy ny ratsytsika de tadidio fa fahafatesana mivoaka ao anaty fitsaharan'andriamanitratsika, mivoaka ao anaty fehtanam-potsika. Raha vao manamely tenytsika de mivoaka ao anaty fehtanam-potsika, manamary tenytsika de mivoaka ao anaty fehtanam-po sy fitsaharan'andriamanitratsika. Fa omen'andriamanitra le bala izy mba hisitomany atsika akanesantsika eo amin'ny asam-pamonjen'i Jesosy Kristy, eo amin'ny azonainy de nivoninahitra ho an'i Jesosy Kristy lay lamatoa amin'ny maty, alay mpiandry ondry lehibe zay nanala antsika niala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Amen.